Ankafaliana sy ankaravona ry havana no iarabanantsika rehetra tafaombony eto indray isika ny amin'izao voalohan'ny volana izao. Androany sika ry havana dia iaraka iombony eto amin'ny fanompom-panahy ka hibanjina trany no iloha hevitra manao hoe miandrandra famonjena ny mino. Ho an'ny olona voantso malala ao amin'ny Kristy Jesosy Tompo ary voatahiry tao amin'Andriamanitra ray. Ampitombona aminareo anie ny fahasoavana sy ny famindrampo ary ny fitiavana avy amin'Andriamanitra raintsika Jesosy Kristy Tompo. Amen. Ho fisaorana sy ho fiderana ny anaran'Andriamanitra dia andeha iombonantsika ny famakiana ny salamo. Ny salamo 470 ny andininy voalohany ka hatramin'ny andininy fahatimy. Iaraka hitsanga sika ry havana. Dia ary sika iaraka nonina izany miaraka amin'ny mpanao salamo manao hoe Alleluia. Miderany Jehova ary fanaiko, iterany Jehova aho raha mbola miaina koa, eny ankalazan'Andriamanitra aho raha mbola velona koa. Aza matoko lehibe na ny zanak'olona izay tsy mahavonjy, miala ny fofinainy ka miverina ho amin'ny taniny izy, ary amin'izay indrindra no afoana ny fikasany. Sambatra izay manan'Andriamanitra Jakoba ho mpanampy azy, sady manantena ny Jehova Andriamaniny. Amen. Andesika ry havana iombona ao anatin'ny vavaka. Ry Andriamanitra arainay ao amin'ny Jesosy Kristy io. Ny fonay, ny fanahinay ankehitriny mankalaza anao.
dera hosana neo anao. Ankehitriny izay faly ao anatinay, fa efa nanavao ny famindramponao aminay ianao, ary tsapanay ihany koa fa tsy miova ny fitiavanao anay tsirairay avy. Misaotra Tompo, ny amin'ny fitahim-panahy rehetra nomenao anay hivelomanay nandritry ny volana Oktobra lasa iny, ary ankehitriny dia mitantana anay indray ianao ary mitarika anay ho aty an-tranonao. Tompo malalo, isaoranay ane ianao, ry Andriamanitra rainay tao amin'i Jesosy Kristy, izay niteraka anay indray araka ny haben'ny famindramponao amin'ny fanantenana ny Jesosy Kristy, ilay mitondra famonjena ho anay tsirairay avy. Miandrandra anao indrindra izay ry mpamonjy soa malala eo amin'ny fiainanay. Ankehitriny manao izao fanompom-panahy izao izay. Irinay, mba hanao zava-baovao aminay ianao araka ny teninao, ary engane izay hitombo amin'ny finoana, azoto hiasa sy hanolotra ny tenanay mandrakariva ho anao noho ny fanatrihanao ny fiainanay. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy, ilay tomponay sy mpamonjy anay no hanaovanay izany vavaka izany. Amen. Ny hira 427 no ataontsika mialohan'ny hamakiana ny soratra masina. Vavaksika, reto izay Tompo, miombona tafavory eto an-tranonao. Teninao milaza aminay manao hoe izay mandinika ny teny no ahita ny soa. Miandrandra ary izay Tompo, ampahafantaranay ny marina ao amin'ny soratra masina mba tsy hanandevo anay ny tsy fahalalana. Maniry hatrany izay Tompo ny fanahinao amin'ny sambatan'olona, mba hanazava ny fonay sy hampiorina anay, mba tsy hanatsiny eo anatrihan'Andriamanitra. Tompo, meteza ianao, hanamafy ny fahavononanay am-po, anao ny marina sy mahitsy eo anatrihanao. Omeo anay ny fahasoavanao, mba handraisanay fanapahan-kevitra mitondra fiainana sy famonjena. Ka raha maky sy tory izany teny izany izay, dia anao no angatanay, ambomba ny teny, ary ametraka ny teny sahady eo ambavan'ny mpanomponao. Amin'ny anaran'i Jesosy, ilay teny fiainana no hanaovanay izany vavaka izany. Amen. Mipetraka ny fiangonana. Amaky ny soratra masina isika ry havana. Ny fanekena taloha hitantsika ao amin'ny boky ny Genesisy. Genesisy 2:30, ny andiny ny 4 ka hatramin'ny andiny ny 17. Genesisy 2:30, ny andiny ny 4 ka hatramin'ny andiny ny 17. Fanekena vaovao hitantsika ao amin'ny filazantsara ny Jesosy Kristy araka ny Matio. Matio 5:7, ny andiny ny 17 ka hatramin'ny andiny ny 1:30. Matio 5:7, ny andiny ny 17 ka hatramin'ny 1:30. Ho faharanana izany ao amin'ny boky ny Asan'ny Apôstôly. Asan'ny Apôstôly 9:40, ny andiny ny 1 ka hatramin'ny 20. Asan'ny Apôstôly 9:40, ny andiny ny 1 ka hatramin'ny andiny ny 20. Rehefa hita izany, dia ho vakiana amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe: ary nandefa iraka Jakoba hialoha azy ho any amin'ny Esau rahalany, ho any Seira tanin'ny Edoma, ary nanome teny azy izy ka nanao hoe:
izao no lazainareo amin'ny Esau tompoko, izao ny tenin'i Jakoba mpanomponao. Efa nivahiny tany amin'ny Labana aho ka nitoetra tany mandraka ankehitriny, ary manana omby sy boriky sy ondry amanosy ary andevolahy aho, dia efa mba naniraka nambara aminao tompokilahy ihany aho mba ahitako fity eo masonao. Dia niverina tany tamin'ny Jakoba ny iraka ka nanao hoe, tafahoana tamin'ny Esau rahalahinao izahay, ary izy koa dia avy tsenanao mitondra olona 700 lahy. Dia natahotra indrindra Jakoba ka poritra dia poritra, dia nozarainy roa toko ny olona izay nomba azy mba amin'ny ondry amanosy sy ny omby ary ny rameva. Fa hoy izy, raha tafahoana amin'ny antokony anankiray Esau ka namely azy, dia andositra kosa ny antokony anankiray. Ary hoy Jakoba, Andriamanitra Abrahama raiko, sady Andriamanitra Isaka raiko, dia Jehovah izay efa nanao tamiko hoe, modihana amin'ny taninao sy any amin'ny havanao, dia hanao soa aminao aho. Tsy miendrika ho ahazo na kely akory aza aho tamin'ny famondram-po rehetra sy ny fahamarinana rehetra izay nataonao tamiko mpanomponao, fa tsy nitondra na inona fa tsy niteko ihany aho fonita ity Jordana ity. Nefa ankehitriny efa tonga tobo-roa aho. Ovonjeo aho amin'ny tanan-dralako dia amin'ny tanan'i Esau, fa matahotra azy aho, fandraho avy amely ambanin'ny vady aman-janako izy. Fa ianao efa nanao hoe, anisy soa tokoa aho ka ataoko maro ny taranakao ho tahaka ny fasika an-dranomasina izay tsy azo isaina noho ny amarony. Ary noho ny ala teo Jesoa, dia nisy jamba roa lahy nanaraka azy sady niantsoantso hoe, mamondrafo aminay ry zanak' Davido. Ary rehefa niditra tao an-trano izy, dia nanantona azy ireo jamba. Ary hoy Jesoa taminy, mino va ianareo fa mahay manao izany aho? Hoy izy taminy, eny tompoko. Dia nanendry ny masony izy ka nanao hoe, tongava aminareo araka ny finoanareo. Dia nahiratra ny masony, ary Jesoa namepetra azy ka nanao hoe, tandremo mba tsy ho fantatr'olona izao. Kanjo noho ny ala teo izy ireo lahy, dia nampiely lazany tamin'ny tany rehetra izany. Ary rehefa noraran'ny fanahy masina tsy hitory teny Azia izy, dia nandeha namaky ny tany Frigia sy Galatia, ka efa tonga tany an-tsisiny Misia, dia nitady akany Betania izy fa tsy navela ny fanahin'i Jesoa. Ary rehefa nandalo an'i Misia izy, dia nandalo an'i Troasy. Ary noho ny alina, dia nisy fahitana niseho tamin'ny Paoly, koa indro nisy lehilahy Makedoniana nisangana teo, ka nangataka azy hoe, mitamaka aty Makedonia ka vonjeo izahay. Ary noho ny nahita ny fahitana izy, dia nitady andeha niaraka taminy akany Makedonia izahay, satria nataonay fa Andriamanitra no efa niantso anay hitory ny filazantsara amin'ny olona. Amen. Ray masino, manamasinana anay amin'ny fahamarinana, ny teninao fahamarinana. Amen. Mialohan'ny andraisantsika ny hafatra indray avy amin'ny tenin'Andriamanitra, dia andeha ataontsika ny hira izay efa voalahatra. Tsangansika ry havana. Amen.
Petraka fiangonana. Vavaka sikariavana. Ndreto tokoa zay fiangonanao Jesosy tomponay sy mpanjakanay io. Avy zahay hitsenanao fa tonga ianao hamangy anay amin'izao maraina izao. Dia tahiony tsirairay. Tena hoe ho tafaona aminao. Hideranao noho ny famonjena araka izany iranay izany. Izay efa natolotra ao azy ka ny raisiny ary misaotra koa ny amin'ny lovanay. Dia ny lovanay any an-danitra tompo malalo izay efa mpanantenanay anay. Aza vela ho diso anjara amin'izany lovany izany. Satria hanana fiainana miandrandranao. Izany no vavaka ataonay amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Ao amin'ny bokin'ny Asan'ny Apôstôly, fohy le perikiopa, volamena le perikiopa, ary raha eo amin'ny tantaran'ny famonjena, eo amin'ny tantaran'ny fitoriana filazantsara, dia perikiopa manan-danja manokana satria io ambany masitsika io ny fotoana sy ny fomba natongavan'ny filazantsarany Kristy any Europa ry havana. Dia iarahantsika mamaky miadana Asa 9:9-10 amin'ny anaran'i Jesosy. Ary rehefa noraran'ny fanahy masina tsy hitory ny teny tany Azizy, dia nandeha namaky ny tany Frigia sy Galatia. Ka efa tonga any tany tsisy ny Mizy dia nitady akany Bitinia izy, fa tsy navela ny fanahin'i Jesosy. Ary rehefa nandalo any Misy izy dia nidina nakany Troasy. Ary no ny alina dia nisy fahitana niseho tamin'i Paoly, koa indro nisy lehilahy Makedoniana nitsangana teo ka nangataka azy hoe mita makaty Makedonia ka vonjeo izahay. Ary noho nahita ny fahitana izy dia nitady handeha niaraka tamin'izay akany Makedonia izahay. Ka satria nataonay fandriamanitra no efa niantso anay hitory ny filazantsara amin'ny olonany. Amen. Ny afatra ho antsika ry havana amin'izao maraina izao dia ny hoe mitodika amiko, mitodika aminao ny tompo, dia manafatra anao hoe ianao zandrikelin'i Jesosy. Ianao zandrikelin'i Jesosy. Andrandrao ny fanahin'i Jesosy. Ianao zandrikelin'i Jesosy. Andrandrao ny fanahin'i Jesosy. Dao averintsika izay hoe ianao zandrikelin'i Jesosy. Andrandrao ny fanahin'i Jesosy. Dia finoana hoe tia hanoro anao ny lalan'ny lanitra izy. Dia aninona? Tia hanoro anao lalan'ny lanitra izy. Vaovao mahafaly, teny mpitiavana, izany meny tombo atsika amin'izao maraina izao. Ambary ianao na iza ianao tonga eto hoe zandrikelin'i Jesosy ianao ry havanao. Ary dia hoe andrandrao, araka le teny amin'ny perikopa amin'ny 9:7 hoe andrandrao ny fanahin'i Jesosy. Maninona ry havana no zava-dehibe izany hoe miandrandra fanahin'i Jesosy zany? Zava-dehibe izany satria ny fanahin'i Jesosy irery ihany, fanahy masina moa izany, fanahin'i Jesosy irery ihany no mahafantatra ny sitrapon'i Jesosy, mahafantatra ny programan'i Jesosy
hoa soanao. Zay le izy. Ary io sitrapo io ihany no ananana fiainana vanina ety an-tany. Ary rehefa vita zay fivahiniana ety an-tany dia miditra any an-danitra. Tsisy olona tsy niandrandra ny fanahin'i Jesosy ka manantena hoe anana fiainana vanina na hiditra any an-danitra ry havanao. Ary tsy misy olona tarihany fanahin'i Jesosy ka tsy niandrandra zany fanahin'i Jesosy zany. Fa tsarovy amin'ny andro an'io, tsarovy amin'ny androm-piainanao rehetra hoe saotra Jesosy ny amin'ny nanaovanao ho zandrikelinao. Ary dia hoe za dia hiandrandra, tena hiandrandra fanahinao ao amin'ny fiainako. Ahoana ny fiasan'io fanahin'i Jesosy io amin'ny olona zay miandrandra azy? Voalohany indrindra, fanahin'i Jesosy no mamonto olona tenin'Andriamanitra. Mamonto tenin'Andriamanitra olona iray. Zay ny fahamarinana voalohany. Fanahin'i Jesosy no mamonto tenin'Andriamanitra amin'olona anankiray. Ary ny tenin'Andriamanitra iny no ahafantarana ny sitrapon'Andriamanitra. Ny fanahin'i Jesosy no mamonto tenin'Andriamanitra olona anankiray. Ny atao hoe olona vonto ny tenin'Andriamanitra ry havana dia olona manana le fifandraisana manokana amin'i Jesosy, manana fifandraisam-pitiavana. Ka ny atao hoe vonto ny tenin'Andriamanitra dia hoe ny eritrerin rehetra, ny sainy, ny fony dia tena hoe feno. Ary tefen'ny tenin'Andriamanitra feno satria misy fifandraisam-pitiavana eo. Zay le haitsika tsy enjery zay. Ary ny fanahy no mamonto teny ary mamainao teny isan'andro. Fa raha ohatra ianao hoe tsy vontony teny avy amin'ny fanahin'i Kristy, tsy afantatra an'izany sitrapon'Andriamanitra zany ianao. Misy olona ihany fa enareo ty tantara ty. Tantarana tovolahy anankiray na retory teny ohatran'izao. Dia hoe asa moa izay fampianarana, fa misy fampianarana ohatran'izany ihany any ananina any. Hoe sokafany taty tenin'Andriamanitra izy dia sokafana ohatran'izao ny Baiboly. Dia napetrany teo le tanany. Dia inona ny vakiana? Dia nivoaka Jodasy niala teo ary nananto teny dia maty. Inona koa zany teny zany? Tsy hitako izay hevitra zany teny zany. Za koa hoe dia Jodasy. Zay le nataony ohatran'izao le izy. Dia nakamina indray le Baiboly dia sokafany indray mandeha indray dia nataony ohatran'izao indray. Dia ozy izy le teny hoe mandeha any ianao ka mba manaova toy izany koa. Zay. Tena mampime satria mampime le olona mba te hamaky tenin'Andriamanitra nefa tsy manana fifandraisana manokana amin'i Jesosy, tsy manana an'izay fifandraisam-pitiavana zay. Ianao nge rehefa mandray SMS, mandray taratasy, mahafinaritra anao foana mamaky an'iny. Zay le izy ry havana. Fa zay ny hoe olona tena hoe manaika hovontosan'ny fanahin'i Jesosy tenin'Andriamanitra ry havana. Ary zany ry Paoly eto, Paoly sy ny namany eto. Paoly teny an-dalana ho an'i Damaskosy ny fanena tamin'i Jesosy. Tonga tao Damaskosy nambaran'i Jesosy tamin'ny alalany any anazy hoe i Paoly io dia fanaka voafidy hitory ny anarako eny amin'ny jentilisa sy ny mpanjaka sy ny mpanapaka. Zany vao nanomboka nandray an'i Jesosy Paoly dia fa hoe votony tenin'Andriamanitra izy ry havana. Votony tenin'Andriamanitra. Ary isaky ny mandeha izy dia ny men'Andriamanitra teny. Men'Andriamanitra teny. Zay ny fahamarinana voalohany hoe andrandro ny fanahin'i Jesosy. Fa ny fanahin'i Jesosy voalohany indrindra hamonto tenin'Andriamanitra anao.
ahafataranao ny sitrapony. Famarinana faharoa dia zao, mampianatra antsika ny sitrapon'Andriamanitra ny fanahin'i Jesosy ka mametraka fandresen-dahatra anaty ao amintsika. Mametraka fandresen-dahatra anaty, zay ilay fahamarinana faharoa. Mametraka filazan'ny théologiana azy hoe conviction intérieure. Ry Paoly zao rehefa jerentsika dia hoe eo amin'ny 10:10, jerentsika nge le asa 9:10 dia ozy izy eo amin'ny 10:10 hoe ary noho nahita ny fahitana izy dia nitady handeha niaraka tamin'izay akany Makedonia izahay satria nataonay f'Andriamanitra no efa niantso anay hitory ny filazantsara amin'ny olona. Nataonay fa Andriamanitra no niantso anay hitory ny filazantsara any a Makedonia. Tena hoe resy lahatra, ary zay fandresen-dahatra zay ry havana, zay fandresen-dahatra zay, fandresen-dahatra omeny fanahin'i Jesosy ny olona zay mitady marina ny sitrapony. Zao nefa ry havana, io conviction intérieure du Saint-Esprit io fandresen-dahatra omeny fanahy masina io jamais hanohitra ny tenin'Andriamanitra mazava. Tsy possible zany hiteny hoe mpiantafika dia misy tafika goavana tokony hatrehan'ny fiangonana dia hoe mety manana nefa tsisy dia andeha hamaky banky aloha hoetiko manana an'ilay tafika maty. Tsy conviction avy amin'ny fanahy masina zany ry havanao, fa le conviction ny fanahy masina tena hoe sady tsy manohitra ny tenin'Andriamanitra no mametraka anao eo afovoan'ny sitrapon'Andriamanitra. Le afovoan'ny sitrapon'Andriamanitra natory ny fanahy masina any Paoly sy namany hoe any Makedonia nareo. Zay le conviction. Fa manontany ihany ny olona ry havana hoe inona marina io fahitana. Io lehilahy hoe nahita hitan'ny Paoly tamin'ny fahitana tao a Troasy tamin'ny andro alina, izay niteny taminy hoe mitamaka aty. Io ry havana samy manana ny fiteniny mpandinga, tsy an'le problème. Fa ny zavatra ampahafantaran'ny tompo atsika dia zao hoe le fahitana raha ny marina, le fahitana dia hoe adika amin'ny teny frantsay hoe vision momba ny fiainanao, ary iny vision iny miteraka mission amin'ny fiainanao, ary le mission indray dia amaritanao tanjona. Zany no ambaran'ny tompo amintsika an'io hoe angatao amin'ny fanahy masina hoe inona ny missionanao, inona ny visionao amin'ny fiainao. Mbola kely angatsika dia za so rehefa lehibe dia ohatran'izao na ohatran'izao na ohatran'izao. C'est les visions. Inona ny mission, inona ny tanjona. Ary ny fanahy masina sady manome no mandresy lahatra ry havana. Nisy mpanompon'Andriamanitra anankiray zay tato hisotro fitiavana, nangatabavaka taminay indray mandeha. Dia ozy izy hoe etom-bavaka pastera fa tia évoluer amin'ny asako dia ny se présenter tamina recrutement na directeur ao amin'ny Jirama. Asa 2 taona 3 taona lasa angamizay na ohatran'izany. Dia tantara izy hoe efa nisy premier entretien ozy izy misy cabinet consultant ozy izy tao amin'ny hôtel Colbert zay no mivorina 200 tany ho any zay. Dia hoe herinandro tanterena angamba niantso indray le mpanompon'Andriamanitra dia niteny izy hoe eto-ambavaka pastera fa amin'izao etapy etsoko amin'ny pastera zao 10 zay sisa ozy izy dia ao anatin'le 10 aho ozy izy. Ok,
dia ny pitso ny antsoa le mpanompon'Andriamanitra atsaro mivavaka ozy izy fefanany ny sitrapon'Andriamanitra nomen'le conviction intérieure du Saint-Esprit par rapport amin'ny visionko amin'ny fiainako sy ny mission amin'ny fiainako sy ny tanjona amin'ny fiainako ahoan'izay ho a zao ozy izy a natsoina directeur anankiray efa ao dia zao ny teneniny a ianao aloha raha voaray ao ozy izy a mazava be fa ho tsara karama be no ho tsara karama noho ny amin'izao ianao fa milaza aminao hoe tranquille be ny fiainanao amin'ny anao amin'ny enina dia efa mody aza manantena hiala alohany amin'ny 10 alina raha tafiditra amin'ny jirama ianao ary adinoy zany hoe hamonjy fiangonana zany lahady na sapotsy ary anao vao tery akatra tozy izy le mpanompon'Andriamanitra misaotra anao ny antso tahak'izay fa tsy ho hainy candidaturako c'est les convictions intérieures du Saint-Esprit zany mission ny vision amin'ny fiainana hoe natolonao n'Andriamanitra ny mission hitona ny maro ho any an-danitra ary ny but dia hoe ao amin'le asa mandrarahany ny joroany vavolombelona amin'izany sady hoe hanana asa mandraraha mamela azy temps libre azahoana manao ny asan'Andriamanitra mangatary havanao mangata an'izany hoe conviction intérieure du Saint-Esprit zany dia hoe ny lalana alehanao na makaiza io na makaiza lalana alehanao dia hoe ny lalana ny safidian'Andriamanitra isoranao fa tsy lalana faritanao ka na hoe hitory filazantsara ianao na hitory filazantsara azy ianao zay asa tsara dia toy ny mamely rivotra dia vizany ianao kivy ianao fa tsy ahita vokatra ianao ozy izy sika hoe andrandrao ny fanahin Jesosy le fanahin Jesosy teny zay ny fiasany fanahin Jesosy faharoa manome conviction intérieure na manome vision famarinana fahatelo farany dia hoe ny fanahin Jesosy mandamina circonstance mpiainanao fanahin Jesosy mandamina na mandahatra circonstance mpiainanao atanterahanao ny sitrapon'Andriamanitra jereo nge reto teny tsy dia mahazatra asa 16:6 asa 16:6 asa 16:6 amin'ny anaran'i Jesosy ary rehefa noraran'ny fanahy masina tsy hitory ny teny tany Azia zay le asa 16:6 dia eo amin'ny asa 16:7 indray hoe ka efa tonga tany tsisy ny Mizia dia nitady akany Bitiny izy fa tsy navelany fanahin Jesosy mazava le tenin'ny soratra masina ny fanahy masina fanahin Jesosy andin'ny fahenina nandrara azy a tsy tory teny any Azia zany hoe any amin'le Turquie amin'izao fotoana zao zany hoe hidina any Turquie fanahy masina le nandrara azy oatra zay eo amin'ny 9 tsy namela azy a andeha ho any Bitiny any amin'ny URSS amin'izao fotoana zao zany dia ianao ve dia miteny hoe ka inona nefa ny problema paster kitory ny tenin'Andriamanitra ka manina antio nge mila tamin'izany any Turquie koa nge mila tamin'izany non ry sandry kelin' Jesosy andrandrao ny fanahin Jesosy dia hovanina ny fiainanao ary tsy asa ataonao na zavatra madinika indrindra ara satria asa nalahatr'Andriamanitra dia tena hoe fankalazana ny voninahiny fankalazana ny voninahiny fomba n'Andriamanitra ry havana rehefa mitentsika mampiasa circonstance fomba n'Andriamanitra ny hoe manidy varavarana tahaka izany manidy varavarana tahaka izany taona vitsivitsy maromaro lasa zay nisy train zay tratran'ny attentat dia maro ny olona maro
tao amin'le train zay dia nitsorovavolombelona lehilahy anankiray za ozy izy tokony haka an'io train io andeha hanao entretien d'embauche any Paris ary satria entretien d'embauche izy zany any province napetraka entretien d'embauche any Paris asa tsara be any Paris nidobleko ny réveil ozy izy nidobleko ny réveil fa tsy possible tsy mifotsy tsy possible tara-train inona ny zavatra antranga tsisy naneno le réveil anankiroa zay ravana Andriamanitra no nanakana an'le réveil io fa tsy possible zany réveil anankiroa tsy maneno zany ary zay le mampiasa circonstance Andriamanitra tsy sitrapony ny akanisan'io lehilahy amin'izany asa zany na ahoana anao mbola tsy sitrapon'Andriamanitra koa hoe ny afatin'le lehilahy zay le réveil ary rehefa mitentsika hoe norarahan'ny fanamasina tsy navelana ny fanamasina tsy fantatra nge hoe inona ny circonstance napetraky ny fanamasina ngamba nisy hoe jiosy nanohitra teny an-dalana dia nanakana ary Paoly sy ny namany asa mety tratra ny aretina ngamba ary Paoly asa ny sakana hafa avy amin'Andriamanitra sakana hafa avy amin'ny devoly fa ny totaliny dia hoe norarahan'ny fanamasina ary tsy navelan'ny fanahin'i Jesosy. Andray catéchumène moa rehefa avy eo dia tantaraiky foana ty amin'ny catéchumène ry havana hoe ahoana moa no ahafantarako hoe ty lehilahy ty na ty vehivavy tya no nomanin'i Jesosy hovadiko sy horain-janako na hovadiko sy horenin-janako raha tena samy fantatra hoe efa samy nateraka indray samy voton'ny filazantsara ary tena hita mihitsy hoe samy mandeha mbany fitarian'ny fanamasina rehefa napetraka izay profil zay rehefa nataony sivana dia hoe mbola misy telo na efatra eo tavela eo dia izy am'ireo telo efatra sao raha hoe samy mety azy isa no manin'i Jesosy dia io le nolazaintsika fanamasina ry havana fanamasina no mandamina an'le circonstance io zany fa célibataire dia mieritreritra nisy telo vavy reo nisy efabavy reo dia io raha fa atsoky azafady raha misy Robertine moaty zany aloha fa dia allo Robertine za ihany ty tadidinao ve voasaika ny antso anao mihitsy aho fa atao fisehoana amin'ny sabotsy zao zay rehezy dia atsoko indray Gudule atao sera fa tsisy Gudule ato manko atsoko indray Gudule Gudule atsika mpinamana be tany amin'ny Saint-Michel tany fa zao fa za ty resaka aminao mbola tsy tapitra akory ny resako dia ozy izy Gudule hoay za anao poda Dieu fa za andeha ho any an-dafy amin'ny sabotsy zao dia fa raha vantsenako za fa hita Antananarivo eto aloha zany dia atsoko indray le fatelo tsy tadidiko tsony le anarany zay fa misy circonstance ohatran'izany dia io zany le faefatra zany asa raha azonareo le afa zay za manao an'izany fanamasina efa namonto atenin'Andriamanitra za manao an'izany efa nomena conviction intérieure du Saint-Esprit ary io samy mety dia fanamasina ry havanao manome ry zany le izy ry zandrikelin'i Jesosy andrandrao fanahin'i Jesosy dia hovanina fiainanao dia azonao antoka ny lanitra ary azakivy ianao rehefa manakatona varavarana anankiray Andriamanitra fa ny fomba an'Andriamanitra manakatona varavarana ray izy fa efa miomana ny anokatra varavarana anankiray hafa ho anao zay mitady ny sitrapony ary aza hoe laha ny andro malahelo hoe fa maninona Jesosy nakatonao ty varavarana ty aza laha ny andro mametsiny an' Jesosy ianao Jesosy aiky tsy tia akory maninona io nakatonao nefa fantatrao fa tena tiako be andrandrao sy varavarana manaraka sokafany ary mety tsy oneo ihany izy hoe manidy dia manokatra Paoly ato amin'ity perika eo ty nandeha niainga avy any Antiokia dia efa nandeha araka ny filazam-pandinika nandeha l'équivalent de 1000 kilomètres
zay vao hoe nahita mazava hoe nrarany fanahy tsy navelany fanahy fa nytenen'ny fanahy ndanonareo makany Makedonia rehefa ela ny ele Andriamanitra ry havanao manokatra varavaranao alao ary mitaona ny dianao ho any amin'izany varavarana zany. Varavarana farany ry havana tsy maintsy hodian'Andriamanitra ho antsika rehetra dia ny varavaran'ny fiainana ety an-tany. Ninona fomba nakadonany an'izany? Ndray andro afaka 70 na 80 taona farafaelana ho akatony io varavaran'ny fiainana ety an-tany io, firariana ho antsika amin'izay fotoana izay dia efa samy ho hita anokafan'Andriamanitra zany varavaran'ny lanitra zany. Isika menakavy zandrikelin'i Jesosy andrandrao ny fanahin'i Jesosy ho aminao fahasoavan'ny Tompo. Amen. Iaraka iomina mivavaka isika ry havana, misaotra Andriamanitra fa teny aminay mandrakariva ianao ary mitarika anay ahafantatra mandrakariva ny sitraponao tianao ataonay tsirairay avy. Misaotra ny amin'ny fanahy masina izay omenao maimaim-poana ho an'ny mino rehetra. Nefa Tompo, ankehitriny koa ianao dia mitarika anay tsirairay avy mba hiandrandranay izany fanahin'i Jesosy izany, fanahy masina izany. Mampanantena ho an'izay manana fahavononana ianao fa io fanahinao io anie dia mamonto anay ny tenin'Andriamanitra ka mitarika anay mandrakariva ahafantaranay ilay sitraponao Andriamanitra, ilay tsara sady ankasitrahana ny marina. Nampahafantatra ihany koa ianao fa avy aminao fanahy masina rery ihany mametraka conviction intérieure ao anatinay ao, ary nampatsiahy rivinao anay fa io fanahy io no mandama ny circonstance mpiainanay. Jesosy malalo, raha mandinika ny teninay izay mihoatra n'izany teninao izany dia indraindray tsaronay fa ny sitraponay aty anatinay aty no mialoha lalana ny fanahinao, ary ny safidinay ny mialoha lalana ny safidinao Andriamanitra izay tinendrinao tianao ho tanterahanay. Indray menatra loatra izay Andriamanitra, raha mihoatra ny teninao izay manambara aminay fa ny olona manana ny fanahy ihany no antsoina ho zanak'Andriamanitra, ny olona miandrandra ny fanahy ihany no tena manana fiainana milamina sy varavarany lanitra misokatra andraisana fitahiana. Ndrisy Tompo malala, Andriamanitra lehibe sy matahotra ianao, mienatra ihany izay satria tsy nahatandrina ary tsy nitahiry ilay fanahinao taty anatinay.
ary ny famindram-ponao dia ararotinay indraindray. Efa nandisy fanantenananao izay tamin'ny ataonay sy ny tondranay ny fiainanay io. Mamindrafo aminay Tompo araka ny fahasoavanao, araky ny habeny fiantranao vonoa ny fahadisoanay. Ankehitriny Tompo raiso ny fanoloran-tenanay izay hiandrandra mandrakariva ny fanahinao, ary aza manarika anay hialy eo anatrihan'ny sitraponao, ary aza manaisitra intsoa ny fanahinao aty anatinay. Tompo malalo mivavaka tsy mitsahatra mandrakariva izay, mba hanananay faharesen-dahatra ao anatinay ao, hitory ny filazantsaranao, anaiky ny sitraponao ary anaiky ho tarihan'izany sitraponao Andriamanitra izany eo amin'ny fiainanay. Tao mandrakariva izay sy ny ankonanay, mba hanao zava-dehibe ny fisian'ny fanahy masina, ary hampanjaka ny fanahy masina ao anatin'ny tokantranonay io. Tompo malalo, arova izay amin'ny asan'ny Satana fahavalo, ary irinay ianao hanokatra lalana tsara ho anay, indrindra ho anay mba hanananay vision tsara eo amin'ny fiainanay, ary aoka ianao hiasa ao anatinay mba hatanterahanay ny mission anao Andriamanitra eo amin'ny seritry ny fanompona, eo amin'ny seritry ny fianarana, indrindra eo amin'ny andavanandrom-piainanay tsirairay avy. Mahatoky somarina ianao Andriamanitra, tovy aminay ny teny fikasana hoe zanakao izay, asan'ny tananao izay, koa miadidy sy miandraikitra aminay ianao, ary mandama ihany koa ny circonstance-piainanay. Tompo malalo, apetraka eo am-pelantananao ny asan'ny fiangonana izay tanterahanay eto. Ianao malala, ny asa tsara izay efa napetraka teo am-pelantananao. Ampianaro izay fiangonana ifanohana, ho vonina mandrakariva amin'ny asa tsara rehetra, mba hisehoany voninahitra aho eto amin'ity fitandremana ity. Tompo malala, mametraka feno eo am-pelantananao ihany koa izay ny fianarany zanakay izay miditra mianatra tao anatin'izao volana izao. Ianao Tompo no angatahanay andamina ny alehany ankizy tsirairay avy, na ny lehibe ihany koa aza. Ianao no hanome ny fanahy ny fanoloran-tsaina ao anatin'ny tsirairay avy. Ianao Tompo no aoka hampandresy ny tanoranao amin'izany fianarana izany, ka nampy azy ianao, na ny ankizy izay mianatra eto an-toerana, na ny any ampitan-dranomasina ihany koa aza. Dia hisehoany voninahitra ao anie ny fiainan'ny tanoranao izay avy eto amin'ity fiangonana ity. Maro Tompo ny etaetanay, tianay ho tanterahanao eo amin'ny fiainanay, fa manaiky ny fitondranao soa izay, ary ny sitraponao reriany aoka ho tanteraka. Kehitriny sitraka indrindra ny mameno ny fivavakay amin'ilay nampianarinao anay manao hoe rainay o izay ny an-danitra, ho amasinina ane ny anaranao, ho tonga ane ny fanjakanao, atao ane sitraponao ety an-tany tahaka ny any an-danitra. Eo anay ny izana sahaza ao anay, ary mamelany elokay tahaka namelanay izay meloka taminay. Aza mitondra anay amin'ny mpifankampanahy, manafahanay amin'ny ratsy, anao ny fanjakana sy ny hery, ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Andesika riavana, hiaraka anaiky sy hanambara ny finoantsika eo anatrehan'Andriamanitra. Koa andesika hiaraka itsangana hanonona izany. Ny fanekena laharana faharoa, fanekem-pinoana laharana voalohany no andeha ho tanterahantsika. Hanonona izany sika manao hoe mino an'Andriamanitra ray tsy tompanao lanitra sy ny tany aho, ary mino a Jesosy Kristy zanalahy tokana tompontsika, izay nitorotoroana tamin'ny fanahy masina, nateraka Maria Virginy, nijalitra napaka Pontio Pilato, nombona tamin'ny hazo fijaliana, maty ka nalevina, nidina tany amin'ny fiainatsita, nitsangana tamin'ny maty tamin'ny andro fahatelo, niakatra ao any an-danitra, mipetraka eo ankavanan'Andriamanitra ray tsy toa, avy any ny viny tsara mivela sy ny maty. Mino fanahy masina aho, ny fiangonana masina manerana izao tontolo izao,
ny fiombonan' ny olona masina, ny famelan-keloka, ny fitsanganany tena maty ary ny fiainana mandrakizay. Amen. Mipetraka ny fiangonana. Miarahaba ny fiangonana pastera manao hoe nitsangana tamin'ny maty Kristy, dia mamaly ny fiangonana hoe amen. Amen. Manindra zava-dehibe satria hoe averintsika amin'ny laony ny fiainan'ny fiangonana dia araka ny efa voalaza teo irosontsika amin'ny asa sy fampaherezana amin'ny alahady 7 novambra ho avy zao raha sitrapon'ny tompo-ry havana. Mbola miditra intelo isika amin'ny alahady zao fa amin'ny 15 tsika averiko indray fa indroso isa amin'ny 9 sasany sy amin'ny 10 sasany fa amin'ny 8 sasany ny sekolelady. Ka le fandaminana amin'ny lahady zao no azavaina kely tsy miaraka moa zany ny fandraisana ny fanasan'ny tompo sy ny asa sy fampaherezana. Rehefa misy ny anankiray dia tsy asiana ny anankiray, rehefa misy ny anankiray dia tsy asiana ny anankiray. Manarak'izay tsy mora nefa le manao zavatra dia amin'ny herinandro amin'ny 8 zany tsy ho tratra ny asa sy fampaherezana amin'ny 9 sasany maraina, fa ny asa sy fampaherezana aloha amin'ny 8 novambra dia amin'ny 9 sasany sy amin'ny 10 sasany. Zay zany dia mazava ho azy fa ny fidirana voalohany zany dia isy fandraisana ny fanasan'ny tompo. Zay le fanazavana tiana hoentina fa manomboka amin'ny volana desambra kosa sy ny manaraka zany dia hoe le fidirana anankiroa moa zany dia hoe samy isina asa sy fampaherezana rehefa ho aminareo ny fahasoavan'ny tompo. Amen. Saotran'ny tompony amin'ny azahoantsika miray latabatra amin'i Jesosy ry havana rehefa avy eo zany andeha isika hivavaka, andeha isika mbola andiny tena. Vavaka isika ry havana. Tena tianay ianao Andriamanitra, tena tianay ianao, ary zany no nanangananao anay ho zanaka, zany no nanaovanao any tsirairay ho zandrikelin'i Jesosy, ary tena izany zahay fona ho an'izay tsy mahafantatra an'izany akory, fa zandrikelinao zahay Jesosy, ary faly zay antsoina hoe zandrikelinao. Misaotrany amin'ny teninao milaza fa tamin'ny nandray an'i Jesosy tomponay sy mpamonjinay zahay dia nasiana tompoka asen'ny fanamasina, no fenoina ny fanamasina, no mena ny fanahin'i Jesosy, ary zany zahay nefa dia menatra sy mangahy ahy zay mpamonjy eo, satria mivelona toy ny lehilahy sy vehivavy, tanora sy lehibe, tsy manana fanahin'i Jesosy, tsy miandrandra fanahin'i Jesosy. Amin'irao fo zay mpamonjy eo, avelo zany heloka izany, ary ianao ihany no hatanteraka an'izany fiandrandrana ny fanahin'i Jesosy zany ao amin'ny tsirairay. Io zahay zandrikelin'i Jesosy tena hoe anana fifamatoram-po marina amin'i Jesosy. Aoka aminay reto tsy hisy intsony hoe mpamonjy fiangonana rehefa lahady, mpivavaka mpamonjy fanompoam-pivavahana rehefa lahady,
nefa tsy manana fo mitebo fitiavana aminao ary araka ny afatra teo soranay ianao ny teninao zay tena hoe akaiky anay noho ny baiboly zay efa natolotra ao anay ampitomboy amin'ny fahakamaminy ny teninao zay mpamonjy io ary rehefa hanokatra ny baiboly zay oka tsy ataonay tahaka ny adidy na fomba fotsiny fa tena hoe teo hoe ifanatrehanay tava aminao no anokafanay ny baiboly andraisana teny mpitiavana andraisana programa mpitiavana ho an'ny fiainany tsirairay mpamonjy io ary ombonanay mivavaky ny mpanao salama hoe ampahafantaro anay ny lalana hoe ampahafantaro anay zany ary oka zahay iandriny zany lalanao zany mandritra ny andro manontolo isan'andro hoe zany no angatahanay aminao mpamonjy io ary oka araka ny teny teo hitady aniry zany fandresendahatra zany fahitana zany conviction intérieure du Saint-Esprit zany fandresendahatra omeny fanahy masina ao anatinay zany zahay fa zay tsy atao amin'ny finoana sy amin'ny fandresendahatra dia fahotana ho ny teninao ary toy misambo-rivotra ihany zahay toy ny mamely rivotra ihany zahay mpamonjy io aoka tsy ho marina aminay hoe raha tsy misy fahitana dia anaram-po amin'izay tsy mety ny olona teanao zay mety zahay mpamonjy io teanao zay mety eo imasonao zahay manompoko zao ary te hamantatra ny tananao zahay amin'ny circonstance mpiainanay rehetra eo zay ao anaty tsy fahasalamana avy aminao zany teneny izy hoe zavatra rehetra miara-miasa aso zay tianao ampitombo eo amin'ny marary rehetra zany fitiavana anao zany eo zay mety tsy afaka concours eo mety zay voaroka avy tany am-piasana saorana anao ny varavarana akatonao saorana anao zany mpamonjy eo mazava ny afatra ao teo dia meo azy ny anana faharetana no ny vokatry ny fanahy zay apetraka ao aminy anana pasiansa iandry zay varavarana vaovao sokafanao azy esoro eo aminy zay mety fankidipo esoro eo aminy zay mety alahelo esoro eo aminy zay mety fahadisompana tenana petrako am-pialatananao koa ny tanoranay zay eo ampiandrasana ny vady zay homanina ho azy diso arovy izy ireo mba tsy hisy ho diso vady zany mpamonjy eo ndreto zay tena tady ny sitraponao ary vonina anao zany sitraponao zany ary te andre ny feonao zahay araka ny teny Isaia mpaminany ao voanay hiteny ny feonao manao hoe ity ny lalana ka andehano misaotra ny amin'ny fitiavanao anay ka azahoanay miray latabatra aminao diovy tanteraka izay ho afam-pahotana mpamonjy eo mba tsy hisy hevitra ampisaraka anay aminao raha andray ny mofo sy ny kapoaka zahay zany no vavaka ataonay amin'ny anaran'i Jesosy amen 1:20 amin'ny roanjato 261 ny andiny voalohany So
Jesosy tompontsika ry havana tamin'iny aliny izay namadiana azy raha nandray ny mofo sy ny kapoaka dia nanafatra hoe zao no ataovy ho fahatserovana ary misaotra ny tompo isika ny amin'ny azaontsika manatanteraka an'izany zany afatry ny tompo zany amin'izao marain'izao koa dia mivelatra manoloana antsika ny fanasan'ny tompo izay manambara ny fahasoavan'Andriamanitra sy ny fanatrehan'ny tompo amin'ny fomba hita maso sy azo tsapa-hitanana dia isika fiangonana iara hitsangana hanandratra eo amin'ny tompo ny fontsika ny antema voalohany no iterantsika azy ravana. Angataka ny fanahy masina isika hiarivavaka isika ry havana. Ry tompo ray any an-danitro, aoka hiasa ny fanahinao masina hamasiny ny mofo mba hanambara ny tenan'i Jesosy Kristy, hamasiny ny kapoaka mba hanambara ny rahan'i Jesosy Kristy tomponay. Hiasa aminay ny fanahinao masina mba hatserovanay ho tafaray marina tokoa amin'ny tena sy ny rahan'i Jesosy Kristy tomponay eto ampandraisana ny mofo sy ny kapoaka. Fa ny fanahinao masina no arianao, amelomanao, anamasinanao ary anomezanao anay ny zavatra rehetra. Zany vavaka izany dia ataonay amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Ny mofo izay vakintsika dia firaisana amin'ny tenan'i Jesosy Kristy tompontsika izay novakiana ao antsika. Satria iray ihany ny mofo dia tena iray isika na dia maro aza, satria isika rehetra dia mahazo mandray amin'izany mofo tokana izany avokoa. Ny kapoaka ny fisaorana izay isaorantsika dia firaisana amin'ny rahan'i Jesosy Kristy tompontsika, ny rahan'ny fanekena vaovao izay nalatsaka ho antsika. Aoka isika iompopo amin'ny fanetrentena hoe tompo tsy mendrika atao hoe zanakao aho, tompo tsy mendrika ny idiranao ambany tafitranoko aho, tompo tsy mendrika ny tsimpona izay sombotsombony latsaka avy amin'ny latabatra ao akory aho, kanefa ho ianao hoe zay manantona dia tsy mba ho laviko mihitsy. Amen. Petraka ny fiangonana. Hoy ny tompo andeha fefa voavoatra ny fanasana. Aoka hitsangana fiangonana. Hoy ny tompo, ity ny tenako raiso ka hany. Amen. Hoy ihany ny tompo, ity ny rako raiso ka misotroa. Amen. Hivavaka isika. Misaotra tompo ny amin'ny azonay mahatsiaro anao, ny famonjena izay nataonao sy vitanao ho anay tsirairay avy. Ny fonay no mankalaza anao ry Andriamanitra rainay, satria tsaronay aty anatinay aty fa mamy ny fitiavanao, mamy ny fiarahanay aminao. Koa misaotra ny amin'ny famokisanao anay, ny amin'ny anom-panahy mahavelona dia ny tena sy ny ranao izany. Tehirizy tompo ny faharesen-dahatra sy ny fanoloran-tena
aty anatinay tsirairay avy amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo no hanaovanay ny fahavakay. Amen. Aorin'ny tsodrano ny fahenina ampitimanjato 506 faharoa sy fahatelo 506 faharoa sy fahatelo ho tanteraka aminareo anie ny tsodrano tononona amin'ny anaran'ny tompontsika. Mitahy anao ny tompo ka miaro anao, mampamirapiratra ny tavany aminao ny tompo ka mamindra fo aminao, manandratra ny tavany aminao ny tompo ka manome anao fiadanana. Amen. Petraka ny fiangonana fa afaka manginy sika ry havana. Ho an'Andriamanitra velona izay maniraka ny fanahin'i Kristy hanome antsika teny, hanome antsika conviction intérieure du Saint-Esprit ary andamina ny circonstance piainantsika
ho azy irery any any voninahitra amin'ny anaran'ny ray sy ny zanaka ary ny fanahy masina amen.